Alleluia. Amin'ny fifaliana lehibe indray niara-pako antsika rehetrarehetra amin'ity zoma hariva mahafinaritra be ity. Hiaraka eto indray tsika tanatin'ny fandarana misandrata izay iarahanao amin'ny Aki radio fandarana andramoka izaho tsika rehetra izay efa tonga eto foana ihany koa manaraka ny fandarana dia faly miarahaba anareo ary mandray antsika rehetra ampitiavana ato anatin'ny fandarana isika. Faly be mihitsy indray tafiaraka aminareo androany ary efa tena rehefa tonga ny sabata hariva tahaka amin'izao ny andro tahaka nyity andro androany ity dia tena miandry an'izany hoe hitsahatra mihitsy ary mahafinaritra zany hoe any anatin'ny herinandro tsika ravana rehefa manomboka ny alatsinainy manomboka ny asa aman-draharatsika rehetrarehetra ny fitadiavana sy ny zavatra maro dia miomantsika ny maraina, miomantsika ny arivotsika dia efa miomana ny amin'ny asa taora-pitso, homanina daholo ny zavatra rehetra, homanina ny akanjo, homanina ny zavatra rehetrarehetra. Eny na dia antsika izay ireny mpianakaviana ato anatin'ny tokantrano aza dia efa miomana hoe inona indray moa izany nataoko sakafo raha-pitso, ahoana indray ny programako raha-pitso, dia tena miomana ary isan'andro tsika dia miomana ho amin'izany asa aman-draharaha sy fitototoana isan-karazany izany. Fa ny tena mahafinaritra rehefa tonga ny fotoana izao dia tsika koa mba miomana ary miomana ho amin'ny fitsarana isika, miomana hitsahatra koa ny fanahintsika, hitsahatra ny vatantsika, hiomana haka fifaliana, hiomana handray fafinaretana, hiomana handray fahasoavana. Alleluia. Ary tena tsara zany, mahafinaritra be zany ndry hafa hoe misy andro anankiray ao anatin'ny herinandro mba hiomananao tsy amin'ny rotinina fiainana fa amina fiainana mahafinaritra. Hiaraka eto indray tsika androany hosokafantsika amin'ny fomba mahafinaritra indray ity andro ity, sokafantsika amin'ny fiderana sy ny fisaorana satria Andriamanitra dia miteny mandrakariva manao hoe mankanesa eo anatrehany amin'ny fiompiana. Tonga eo anatrehan'Andriamanitra isika anatona azy amin'ny fiompiana no entsika tonga eo. Raha eo ambavahady isika dia hitondra fisaorana, ary raha eo akanja isika dia hitondra fiderana satria izany ny tenin'Andriamanitra. Ary mahafaly an'Andriamanitra mihitsy ny mahita hoe ndry reto zanako izay notahiko nandritry ny herinandro hoe reto izy fa mba tonga indray androany tapotra ny fitototoana sy ny asa aman-draharaha, fa io indray izy tonga androany mba hiteraha. Misaotra satria fantatsika fa tsy toy izao tsika ravana, ninona mety fikasana, zavatra mety tao anatin'ny saintsika tiatsika ho atao. Nanana programa daholo ireny olona maty ireny, ny programa ndreny olona ireny mety hatramin'ny programa afaka 10 taona efa voasoratra efa vita,
ny 5 taona ho avy sy ny 2 taona ho avy fa ny mampalahelo tsy tratrany akory azy zany. Ka ninona mety fikasantsika eny na dia tamin'iny herinandro enemana izay niainantsika sy nidiavintsika iny aza ry afana ka tsy teo Andriamanitra dia te hilaza aminao marina fa tsy nisy ninona vitantsika. Afaka narary mafy tsika tsy niasa akory ara tamin'ny herinandro, afaka niantsona pompier sy SAMU, afaka niditra hôpitaly, afaka nisy loza nitranga tamintsika teny amin'izay nalehantsika rehetra teny, fa tsy nisy zany satria nisy Andriamanitra teo ny tantana ny fiainanao. Andaontsika hisaotra an'izany Andriamanitra lehibe zany amin'izao fotoana izao. Hibanjina azy tsika ary atsiaro nisy rehetra izay nataony atao anatin'ity misandrata ity ry havana. Dia hisandratra eo amin'ny fiainanao tokoa anie Jesosy androany. Tsy iza akory nisandratra eo. Raha hitena ny fandarana eo hoe misandrata dia tsy iza akory nisandratra eo. Tsy ny fandarana andramoka iza ao akory nisandratra eo, tsia fa Jehovah Andriamanitra ilay nanao ny lanitra sy ny tany. Jesosy Kristy zanan'ilay tokana tompontsika izay nahafoiny ainy mba hamonjy antsika. Ny fanamasina izay sakaizantsika isan'andro isan'andro, manolo-tsaina sy mampianatra antsika mananatra antsika, manome antsika ny zavatra rehetra. Izany no teraintsika eto androany. Hisandratra eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Anatin'ny tokantrano mety telefona no hitanao amin'izao fotoana izao, eo anoloana telefona ianao. Fa za te hiteny aminao fa eo akaikinao eo misy Andriamanitra afaka ny hanatrika anao eo. Afaka nihidina eo amin'ny toerana misy anao. Haleloia. Hivavaka tsika amin'izao fotoana izao. Jehovah Andriamanitra raina eo misaotra anao zay. Mankasitraka anao zay Jesosy. Ny amin'ity fotoana androany ity indray izay ahafahanay mbola miaraka eto androany Jehovah Andriamanitra. Mideranao zay Jesosy. Ankalaza ny anaranao masina. Miondrika eto anoloan'ny fahalebiazanao sy ny fahatsaranao Andriamanitra satria mahatsara loatra tokoa fa tsara ny Andriamanitra ivavahanay. Ahatongavanay eto indray androany hitsara ny fanahinay, hiditra ao amin'ny efitra misy anao zay Jehovah. Hitondra fanatitra ho anao zay Jehovah. Dia ny fanatim-pisaorana sy ny fanatim-piderana hoentinay eto tongotra ao zay any androany, atolotra ianao am-pitiavana sy amin'ny fonay manontolo. Misaotra anao zay Andriamanitra noho ny fitiavanao sy ny fitantananao anay tsirairay avy. No tahinao zay matotonga eto androany. Tahinao ny fiainanay, no tahinao hatrany anatin'ny volaninay, tahinao hatrany amin'ny tovanay, no tahinao ny asanay aman-drara, no tahinao ny fianarana, no tahinao Andriamanitra izay rehetra mahakasika anay androany matoa izay mbola tonga eto Jesosy eo. Mbola fitahina avy aminao. Raha nietraketraky ny devoly, raha ny zavatra mitranga efa tsy tokony ohatr'izao intsony ny fiainanay tsirairay avy reto. Efa tokony potika ny fiainanay, efa tokony namoy fo. Raha ny zavatra ny lalovana ny tsirairay avy Andriamanitra, mety nisy olona tena nandalo zavatra sarotra sy mafy. Fa mbola tafajoro izy hatramin'ny androany. Tsy mandalo ao anatin'ny sainy akory ny hamoy tena sy hamoy fo Jehovah, satria ianao no mihazona azy. Misaotra Jehovah Andriamanitra. Tolotra ianao ny voninahitra amin'ity androany ity. Dia rainay anaranao satria ianao no mihazona ny ainay, izay lehibe indrindra aminay Andriamanitra dia ny ainay, fa mbola tsy navelanao hiala taminay izany androany. Mety nisy zavatra tokony hiala teo am-pelantananay Jehovah. Tamin'ny herinandro io mety tsy voasakana ny zavatra fa mety niala teo am-pelantananay. Fa ny ainay mbola ity, mbola voatahiry, mbola ato anatinay. Haleloia. Ny fonay mbola amin'ny tempo Jehovah Andriamanitra. Izany ny fahasoavana ngeza indrindra ndraisinay taminao tamin'ny herinandro iny Jehovah Andriamanitra. Misaotra anao izay efa nitahinao ny asa aman-draharahan'ny tsirairay avy no tahinao ny isam-batan'olona. Voninahitra ny eo anao Jesosy. Misandrata eto ianao. Manekendra isandra eto tamin'ity fotoana androany ity fa ianao ny terainay eto Andriamanitra. Natokanay ho anao izao fotoana izao isandrata ny voninahitra ao. Haleloia.
izay matahotra azo arinay aminao Andriamanitra. Ny soa Andriamanitra mety betsaka, ny tsara tokoa mety betsaka Jehovah. Ary matoa ny olona mety mbola mahita Andriamanitra dia mahita ny soa izy any ambadika any, mety mbola mahita ny tsara izy any ambadika any Andriamanitra. Fa zay kosa Jehovah, rehefa nanandra an'izay dia nahita, rehefa nizahanao zay dia tena nahita ny masonay any natsapa ny fonay, ny fiainanay manontolo tena tsapa fa tsy misy toanao Andriamanitra. Zay reto ange Andriamanitra efa samy nahita ny fiainana avokoa, efa samy nandeha nitady zavatra tsara zay Andriamanitra. Ary zany no andaniny ny zanak'olombelona ny fiainana eto amin'ity tany ity, dia ny mikaroka ny zavatra tsara isanandro isanandro, mikaro zava-tsoa amin'ny alalan'ny fomba maro samihafa, amin'ny alalan'ny mety fakana maro-pahaizana isan-karazany sy ny fitadiavana vola aman-karena, fitadiavana laza sy voninahitra, hitadiavana zany atao hoe zava-tsoa
sy zavatra tsara tsy eo fandriamanitro fa zay reto Jesosy io mety nisy tamin'izany engeny tsy mbola azonay akory tsy mbola nahazo laza mamboninahatry zay tsy mbola nahazo zavatra betsaka zay fa tsy tianay andramana ntsony zany tsy mahatery anay ntsony zany satria hitanay ny tsara indrindra tsy eo fandriamanitra hitanay ianao Jesosy ilay tsara indrindra amin'ny fiainanay manatsara ny fiainanay isanandro ary tena sahanay mihitsy ny milaza fa raha tsy nisy anao zao fiainanay izao Andriamanitra inona no mba nifalianay teto movety saro ny fahoriana zao tontolo zao movety ranomaso ny ainan'ny olona amin'izao fotoan'izao fitarainany isanandro fahoriana fa na dia izay reto ihany koa aza dia mba miainana izany fa ny zavatra tsapanay tsy mety tanteraka ty anatinay mihitsy ny fijaliana sy ny famoiza-po tsy mety tanteraka ty anatinay mihitsy Andriamanitra ny fahoriana lalina satria misy ianao tahaka ny tsy eo anoloanay ianao dia miatraika any aminao avokoa ny zavatra tokony hatraika aty aminay hany ka tsy mahareny ininina izay eto tahaka ny olona tsy mahare marary tahaka ny olona asiana anestezia mandeha eto amin'ity fiainana ity tokony hakarary tokony hampitsaly sy tokony hampahory fa tsy miatraika any aminay izany mahita fifaliana foana izay isanandro satria manana anao izay manan-javatra ifaliana mieritreritra anao izay dia faly mahita ny fahasoavanao izay dia faly aleloia mahatsara izay fa voavela elo ka dia faly ary androany izay mbola hitery eto anatrehanao fa faly izay manana anao Jesosy hideranao angeny atongavana eto hanome voninahitra anao angeny atongavana eto tompo hoe hanandratra ny anaranao masina mety izay hisandatra eto ny anaranao Jehova haleloia
Jehovah no manao fahamarinana sy fitsarana amin'izay rehetra amin'ny Paorina. Efa mampahafantatra ny Mose sy ny lalakalena izy. Ny zanak'Israely nampahafantariny ny asany. Mamindra fo sy miatra Jehovah. Maro-po sady be famindram-po. Tsy mandahateny mandrakariva izy na mitahiry fahatezerana mandrakizay. Tsy mba manao amintsika araka ny fahotantsika izy, na mamaly antsika araka ny helintsika. Fa tahaka ny avon'ny lanitra ambonin'ny tany no habeny famindram-pony amin'izay natahotra azy. Tahaka ny alavitry ny atsiralala amin'ny andrefana
no alavitra ny any sorany ny fahotantsika amintsika. Tahaka ny fiantran'ny ray ny zanany no fiantran'i Jehova izay matahotra azy. Fa izy mahalala ny toetsika ka mahatsiaro fa vovoka isika. Tahaka ny ahitra ny andro ny zanak'olombelona, tahaka ny vonin-javatra ny an-tsaha ny famoniny, satria tsy sofiny rivotra izy ka lasa, ary tsy mahalala azy intsony ny fitoerany. Fa ny famondram-pony Jehova dia hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandraka izay amin'izay matahotra azy, ary ny fahamarinany miatra amin'ny tanànaka. Dia amin'izay mitandrina ny fanekeny sy mahatsiaro ankatony didiny, Jehova efa mampitoetra ny seza fiandrianana any an-danitra, ary ny fanjakany manapaka amin'izao tontolo izao. Misaoran'i Jehova ianareo anjeliny, dia ianareo izay mahery indrindra sady mankatony didiny, ary mihaino ny feon'ny teniny. Misaoran'i Jehova ary miaramila ny rehetra, dia ny mpanompony izay manao ny sitrapony. Misaoran'i Jehova ry asany rehetra eran'ny fanjakany. Misaoran'i Jehova ry fanahiko. Haleluya. Amen.
ny voninahitra. Halleluja. Izaho tia any Jehovah satria efa nandreny feon'ny fifonako izy. Satria efa nanongirana ny sofiny tamiko izy. Dia ny andro zany mbola velona koa. Niodidina tamiko ny famatorany fahafatesana. Ary nahazo any fahorian'ny fiainany sita. Nahita fahoriana salahelo aho. Dia niazo ny anaran'i Jehovah hoe Jehovah mifona aminao vonjeo ny fanahiko. Mamindra fo sy marina Jehovah. Eny mianatra Andriamantsika. Miaro ny kely saina Jehovah. Reraka dia namonjy ahy izy. Miverena ho amin'ny fitsaharanao ry fanahiko. Fa Jehovah efa nanisy soanao. Dia namonjy ny fanahiko tamin'ny fahafatesana ianao. Sy ny masoko tamin'ny ranomaso. Ary ny tongotra tamin'ny fahatafitohinana. Handeha eo anatrehan'i Jehovah eo amin'ny tany ny velona. Nino hiteny tokoa mahatra indrindra. Io zao tamin'ny fahatairako. Mpandainga ny olona rehetra. Inona navaliko an'i Jehovah noho ny soa rehetra nataony tamiko. Andray ny kapoaky ny famonjena ka iantso ny anaran'i Jehovah. Anefa ny voatoko amin'i Jehovah. Eny eo anatrehan'ny olony rehetra. Zava-dehibe eo mason'i Jehovah ny fahafatesan'ny olony masina. Indrisy Jehovah mpanomponao tokoa. Eny mpanomponao sady zanaky ny ankizivavinao. Namany fatorako ianao. Ianao no aterako fanatim-pisaorana. Any anaran'i Jehovah no antsoiko. Anefa ny voatoko amin'i Jehovah. Eny eo anatrehan'ny olony rehetra dia eo ankianjan'ny tranon'i Jehovah. Eo afovoanao ry Jerusalema. Halleluja. Amen. Alléluia, gloire à mon
vient le matin de la promesse où son corps meurtri a repris vie. Dans le silence, sa voix retentit. La mort sur moi n'a pas de pouvoir. Puis vient le matin de la promesse où son corps meurtri a repris vie. Dans le silence, sa voix retentit. La mort sur moi n'a pas de pouvoir. Jésus-Christ, à toi la victoire. Alléluia, gloire à mon libérateur. Alléluia, la mort c'est dans sa parole. Mes chaînes ont été brisées. En son nom je suis sauvé. Jésus-Christ, mon espérance. Alléluia, gloire à mon libérateur. Alléluia, la mort c'est dans sa parole. Mes chaînes ont été brisées. En son nom je suis sauvé. Jésus-Christ, mon espérance. Jésus-Christ, mon espérance. Jésus-Christ, mon espérance. Halleluja. Ivavakantsika amin'izao fotoana izao dia hamarana sady ny fandarana misandrata isika hidirantsika amin'ny fandarana vavaka fiambenana izay mbola ifampaherezantsika androany. Halleluja. Dia ivavakantsika amin'izao fotoana izao dia hisaotra an'Andriamanitra ny amin'ny fotoana izay niarahantsika teto. Ho an'Andriamanitra irery any ny voninahitra ary misaotra anareo rehetra izay niaraka tamiko teto ao anatin'izay fotoana izay. Mino fa nisy zavatra tany anatinareo tany. Mino fa nisy sandratra teo amin'ny fiainanareo tokoa ane Jesosy ary nahatsapa tokoa tsika rehetra fa Jehovah ny mahatoy izao antsika, namindra fo tamintsika ary namela ny helontsika. Mahatoy izao antsika tsirairay avy. Misaotra anao izay Jehovah Andriamanitra, hitera sy mankalaza inaranao izay fa tsara ianao ary mandra-patapitry ny fofonainay dia tsara ianao Andriamanitra. Raha hatramin'ny fahaterahanay Andriamanitra tsy mahay niteny an'izany izay. Mandra-patonga ny fotoana anankiray nandraisanay anao ka nahitanay an'izany. Fa ankehitriny kosa dia hitanay izany ary teny foana izay Jesosy io fa tsara ianao. Halleluja. Misaotra anao izay ny amin'ny fotoana izay niarahanay teto androany. Ny mifandarana misandrata Jesosy isaoranay anao ny fanatrianao. Isaoranay anao fa renay sy tsapanay fa tena ny sandratra teto tokoa ianao Andriamanitra. Kelikely ny vitanay. Tsinotsinona akory ny zavatra mba nataonay teto Andriamanitra raha oharina amin'ny fahalembiazanao. Fa misy matoky anefa izay fa noraisinao izay mba kely vitanay teto Jehovah Andriamanitra. Isandrata ny voninahitra ao ary tahaka ny anitra manimpofona eo anatrehanao anesan'ny Jehovah. Mba isandrata amin'ny anaranao any amin'ny afo indrindra Jehovah Andriamanitra. Voninahitra ny eo anao rery any tena nihaja ny saotra hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay dia ho anao rehetra any. Halleluja. Amen. Izay ny fotoana antsika teto androany ira anankiray farany ary amaranantsika ny fotoana sady hidirantsika dia ampitantsika makany amin'ny fandarana vavaka fiambenana. Tahiny Jesosy daholo tsika rehetra amin'ny heriny iretsika miaraka eto amin'ny ora mahazatra. Dia raha mbola songany amin'ny raha lanitra Jesosy dia miaraka eto indray tsika amin'ny heriny tahaka an'izao. Samy mahery. Tahiny Jesosy tsika rehetra. Halleluja. Amen. Indrina tsara sy ny voninahitra. Libera Andriamanitra.
ora sasany alina eto amin'ny pejy andramboka izaho Aki Radio. Vavaka fiambinana, vavaka fiambinana, vavaka fiambinana, vavaka fiambinana. Arainao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 6 ora sasany alina eto amin'ny pejy andramboka izaho Aki Radio. Vavaka fiambinana, vavaka fiambinana. Apokalipsy 1:20 ny 5:10. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina ny Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voaomana tahaka ny ampakarina efa miaingo eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambinana, vavaka fiambinana. Arainao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 6 ora sasany alina eto amin'ny pejy andramboka izaho Aki Radio. Vavaka fiambinana, vavaka fiambinana. Halleluja. Dia amin'ny tifaliana lehibe indray raha lasana bavy malala no era-banantsika amin'izao fotoana izao. Falibenay tena komena aminao eto androany mandimby any mampionina eto amin'ny tiandroanyty rehefa zoma tahaka izao dia manona fiadanana tompo ho amintsika tsiray avy izay tratrantso eto amin'ny tiandroany ity. Dia manasa anao indray raha vita ny fandarana misy andrata dia manasa anao indray anaraka ny fandarana vavaka fiambenana izay rahanao amin'ny tenako irahantsika eo amin'ny adiny indray sasany mbola misy adiny indray sasany eo fotoana antsika satria dia mbola ifampaherintsika amin'ny alalan'ny vavaka, amin'ny hira, amin'ny tenin'Andriamanitra, amin'ny famelona belarana. Dia tahiny tompo ary tsika rehetrarehetra tonga soa daholo dia maharita hatramin'ny farany. Izay ny azoko lazaina hoe maharita hatramin'ny farany. Tsara ianao tonga teto hatramin'ny voalohany fa tsara koa ianao maharitra hatramin'ny farany. Tahiny Jesosy Zamina kamaradiny Jesosy Soameva, Razana Soa Sylvie, Marie-Jo, Iangonina Andrena Solo, Ranabavy Mihaja, Jesosy Mpandresy, Ranabavy Linard, Tizanay de Madagasikara, Lovely Tina, Mami, Tina Rakoto Arzaka, Marie Hortensine, tonga soa daholo isika rehetrarehetra, Marie Elali, Mami, Randrana Marie Charline, tonga soa, Tojos Jesosy mandrakizay, tonga soa daholo nareo dia mareta hatramin'ny farany. Faly be mahita anareo ary dia miaraba antsika rehetrarehetra rahatratrana izao andro lehibe dia ny andron'Andriamanitra dia ny sabatan'i Jehovah izany. Dia tratra ny sabata daholo tsika rehetra fa sabata daholo tsika mianakavy ho sabata fifaliana, ho sabata tena ho feno fanatrehan'Andriamanitra fa sabata fitsarana sy fafinaretana ao any ity sabata hatrehantsika androany ity indray. Ao koa tahiny tompo Ranabaviaina ao ambadibadika ao, Erika Raka, Kadaka Malala, Falra Eritovo, Itody Raonisoa, Marina Tiana. Tahiny Jesosy tsika mianakavy dia ndao ary tsika aloha anomboantsika ny fotoana takany mazatra dia daholo tsika anomboka ny fotoana amin'ny alalan'ny vavaka. Amin'ny vavaka aloha tsika mampandrosotsika tena vavintsika Marina Tiana avy ao Canada. Izy no ivavaka fanomboana. Tahiny tompo Felina Rakoto izy dia tondra antsika anatin'ny vavaka. Androany moa Ranabavy Marina Tiana vavanao vavaka fanomboana dia ny tenako no hitondra toriteny dia avy eo kosa rehefa avy eo dia hivavaka ho an'ny firenena ny ranabavitsika Rasana Monika rehefa avy eo. Halleluja. Daholo tsika hivavaka metraka amin'ny fotoam-piatanana dia avy tsika manohy ny fotoana. Tahiny tompo Ranabavy Marina Tiana anao ny fitenenana. Jesosy malalo, tonga eto indray izahay hiaino andalina ny tenin'Andriamanitra izay hita ao amin'ny Baiboly mba azonay hery, azonay tanjaka. Tantano izahay rehetra amin'izao fotoana izao mba haharitra amin'ny fotoam-bavaka ary mba hifantoka amin'ny toriteny. Fanahy masino midina nilo sy hanazava ny zavatra ataonay rehetra eto. Jehovah, arovy amin'ny tananao mahery izahay amin'izao fotoana izao. Ry anjely masina mpiaro, sakano ireo devoly tsy handrava na anakorotana ny fandaharana ihany io. Arovy ny fitaovanay rehetra mba hahatonga anay hifantoka amin'ny fandaharana izay ataonay.
Jesosy malalo eo namanay izay maniry ho tonga eto, ataovy ho tonga soamantsara eto, arovy izy ireo amin'ny lalana izay alehan'izy ireo ka ho tonga eto hiaraka iaino andalina ary hifantoka amin'ny teny izay ho teneniny. Fanahy masina tsy lovy manokana ny pasteranay amin'ny zavatra ho teneniny io ary mba atao hikasika ny olona rehetra izay tonga mivory eto izany teny ho velabelariny izany. Jehovah ny teny izay ho tenenina io ataovy mipaka any amin'ny fonay tsirairay avy ka hitondra hery, hitondra fanasitranana ary koa hitondra fampianarana ho an'ny tsirairay avy. Izay vavakay amin'izao fanombohan'ny fandaharanay anio izao ka mba raisy rera sitraka ireo. Alleluia. Amen. Alleluia. Mankasitraka indrindra andranam-bavitsika Marina Tiana fa anatin'izay vavaka matsiro mamy izay netiny tamin'ity eto dia Andriamanitra manankirepasaorina ane ranam-bavy Marina Tiana amaly fitianao amin'ny asan'Andriamanitra izay nataonao. Alleluia. Tahian Jesosy sika menakavy eno ira aloha tsika dia hitra amin'ny tenin'Andriamanitra. Lantony irina Andrianjafy Niasina, Eliza Tsiala, Kodaleoni, ireo mbola tsy voarabako teo daholo. Tonga sonareo dia maharitatra amin'ny farany. Alleluia. Tsika eno hira. Anatin'ity zany tsika maka baiboly maka toerana tsara fa eny tenin'Andriamanitra tsika aorian'izay tondra tenin'Andriamanitra ampahiranareo tondray amin'ity fampahiranareo tondray amin'ity androany ity. Ndao ary andao aloha ataontsika ity dia menohy finaritra daholo ary tsika rehetra rehetra. Amen.
Halleloia. Mahafinaritra be le hira dia ny tena mahafinaritra na amin'le hira koa le tontolon'le hira, le peizagen'le izy. Mahafinaritra be mihitsy raha ohatra izay ny ambanivohitra, madio sy milamina be mihitsy. Mahafinaritra be le paozin'le trano, le ohatra ny lavarangana kely, le tontolo misy an'izy mahafinaritra be. Halleloia. Tsara ny tompo mitady an' Jesosy daholo tsika rehetrarehetra ireo ary raha ianao koa tonga eto androany mitady an' Jesosy dia ahita azy ane ianao. Halleloia. Iama mbola tsy narabaiko tahiny Jesosy Antonina Suzel tonga soa daholo isika menakavy, Angelina Rodriguez, Jessica Patici, Selina Rosemina, Lovitina tonga soa daholo. Halleloia. Hitra amin'ny ten'Andriamanitra ary tsika. Raha ny tena marina dia raha pitso ity ten'Andriamanitra ity ndraiky ho zaraiko. Nefa rehefa nieritreritra indray nandinika an'ilay ten'Andriamanitra tokony hotoriako androany, dia izao hoe le tokony hotoriako androany tsara kokoa raha atao raha pitso sabata. Halleloia. Dia marina hoe efa tena hoe resaka momba ny Noa tsika, dia androany tsika resaka momba ny Noa zany. Dia raha pitso indray toriteny hafa indray, satria na dia omaly ary ny tokony rapitso tokony alefa ity Noa ity, dia alao ataontsika androany dia zavatra hafa indray no tsika rapitso ao anatin'ny sabata, toriteny sabata. Tsara le hira ny tompo raha Jonathan. Halleloia. Ndawary amaky ten'Andriamanitra tsika rehefa miresaka tsika hoe Noa dia hitatsika izany ny tantara Noa zany manomboka any amin'ny Genesis toko 4, 7, 8, 9 hatrany amin'ny 10 mbola voaresaka foana Noa. Andolo atongotsika ny andininy Noa Genesis toko 4 andininy voalohany. Ny Solamana dia tonga dia mahafinaritra be manao hoe Noa sy ny safodrano. Halleloia. Misy fotoana tsika anotory an'ilay teny iny hoe voasoratra eo mihitsy hoe Davida sy Goliata. Ny zavatra miavaka zany eto, zavatra misongadina amin'ity tantara ity dia ny safodrano. Ny nandringanan'Andriamanitra ny tany sy ny zava-manan'aina eo aminy tamin'ny alalan'ny safodrano. Fa teo ambonin'ny safodrano tsisy anarana nizaniza tsony afaka nyresahana teo afa-tsy Noa. Halleloia. Tsy hoe ny safodrano sy ny vahoaka ny Israely, ny safodrano sy ny gropy izay marery, ny safodrano sy rakoto salama menakavy.
teo anatrehany zany fandringanana, teo anatrehany zany hoe famonona ny nofo rehetra tamin'ny alalan'ny safodrano. Zany hoe raha mijery film zany tsika de ohatry hoe safodrano ny rôle, ohatry hoe safodrano ny tena chef-d'œuvre, fa ny rôle de tononona miaraka amin'io. Davida sy Goliath, Noa sy ny safodrano. Izy ary Noa. Zay le toritena tonga ny Anglina Rodriguez teto. Halleluia. Ndao evaketsika aloha ny zavatra nitranga tamin'izany. Andininy voalohany, Genesis 1:5 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary raha vao niamaro ny olona tamin'ny tany ka niteraka zazavavy maro, dia hitany zanak'Andriamanitra fa tsara tarehy zanaka vavin'ny olona, ka dia nifidy vady ho azy tamin'izy rehetra araka izay tiany izy. Ary Jehova tsy mba napaka mandrakarivo amin'ny olona ny fanahiko, fa amin'ny faniavany dia nofo izy. Nefa 20 taona ny andro. Ny Nefilima nitoetra tambonin'ny tany tamin'izany andro zany, sy taorian'izany koa, raha nivady tamin'ny zanakavavin'ny olona ny zanak'Andriamanitra ka niterahany. Ireo no ilay olo mahery atr'izay zay dia ny lehilahy nanandazy. Ary hitan'ny Jehova be faratsian'ny olona tambonin'ny tany ka izay fisainan'ireo avy amin'ny fony dia ratsy ihany mandritra ny andro. Ary Jehova nanenina no nanaovan'ny olona tambonin'ny tany ka nalahelo ny fody eo Jehova, ary niaikotso ambonin'ny tany ny olona izay niforonoko hatramin'ny olona ka hatramin'ny biby fiompy sy ny biby mandady na mikisaka mba amin'ny voromanidina, fa manenina no nanaovako azy. Eto zany dia tahaka ny nahita olona tsika hoe nanao zavatra dia namboatra zavatra, dia avy rehefa vita io zavatra io dia nahita fa misy zavatra lasa tsy mety, lasa nivadika, lasa tsy nahafinaritra azy indray le zavatra. Ohatra tsika manao sary amin'ny taratasy, misy fotoana tsika mandany andro manao sary, vita ny sary dia miditra amin'ny vita aloha ny misy teknika mantsy rehefa manao sary io, manao ny faritra aloha dia amboarinao indray ny manodidina, dia ataonao ny anatiny, dia mokoanao ny pisipisony ianao, dia manao ny tontolo manodidina ianao, dia miditra amin'ny fandokoana ianao raha mandoko. Dia rehefa vita izay rehetrarehetra izay dia hita fa tsy mety, dia nalaina ilay taratasy dia naforiporitra ohatr'izao dia natsipana anaty panier, atsipana anaty poubelle. Ohatran'izany zany ny zavatra hitantsika eto hoe anao sary vaovao mihitsy dia ity rehetrarehetra ity izay lany, ny crayon lany, ny encre lany, ny loko lany, ny taratasy nanaovana azy, tsy problème zany hozy Andriamanitra. Aforiporitra dia natsipy satria ratsy le sary, nandiso fanantenana ny asa tanana. Hozy Andriamanitra dia hanao zavatra vaovao be ka, hozy isika leo be zany, na mijery azy ary mahasosika, vao mijery azy dia sosika, vao mijery azy dia sorena aloha indray tsy nisy. Ohatr'izany tsika rehefa sorena amin'ny zavatra. Dia mba ohatr'izany, zany mihitsy ny toepon'Andriamanitra. Hoy Andriamanitra ho aringako, inona moa ny faotin'ny biby? Inona moa rehefa ny olona nanao ny tsy nety, ny olona no naditra? Hoy Andriamanitra hoe aringako tsisy ambony tany izay olona rehetra ny foroniko, hatramin'ny biby fiompy sy ny biby mandady sy mikisaka hatramin'ny voromanidina. Finona ny diran'ny voromanidina? Fa zavatra tena tian'Andriamanitra sy hoe dia izao ny faratapony tamin'ny asa tanana no potehany, tsy raha iny ny madinidinika rehetra. Tsy angeravana ny mpanjaka ny zavaboary, tsy hoe ny ambony indrindra amin'ny asa tanan'Andriamanitra. Tsika mbola ambony noho ny volamena sy ny vatosoa sy ny diamondra any ambanin'ny tany, tsika mbola ambony lavitra noho ny voromanidina sy ny biby mikisaka sy ny biby mandady.
ka raha ny tsara indrindra zany fony opotehana inona moa ny olana azy amerina anao na de ny biby mikisaka sy mandady azy revana fozandriamanitra nanenina tena alaoko mihitsy no atao tsisy saingy zao tao anatin'izany asa tanana zany alleloia tao anatin'izany asa tanan'andriamanitra be deaibe nofo sy fanamandendeha be deaibe nisy anankiray alleloia nisy anankiray tao andily vavalo fa no ahy kosa nahita fity teo masony Jehovah zany hoe tao anatin'ireo rehetrarehetra tian'andriamanitra hopotehana ho aringana nisy anankiray hitany hoe inona moa tokony andringanako azy inona moa tokony andringanako azy ny biby fiompy ny biby mandady ny mikisaka ny voromanidina tsy nijeren'andriamanitra izy ny vorona endry fa tao amin'ireto olona ireto no dinian'andriamanitra andriamanitra tsy mba mpanao safy be mantsany zany rehefa namitsika olombelona andriamanitra tsy mpanao safy be mantsany fa za teny aminao fa hitan'andriamanitra ny fahatsorany Noa hitan'andriamanitra ny fahamarinany Noa hitan'andriamanitra ny tsy fananatsiny Noa teo anatrehan'ny olona amanarivony amanjatony amanarivony engany mba ho hitan'andriamanitra ianao io fa tsy misy tokony handringanana anao engany hijery anao andriamanitra de hijery manao hoe ahoana moa no amiteako an'ity Geneviève Andriamananjary ty ahoana ny andringanako nitody raondrosoa fa manino ny Angodina Rodriguez no andeha hopitehako iaraka amin'ny biby fiompy sy ny biby mandady sy mikisaka ka tsy potehako mami halleloia inona ny fotony Angelina Suzelle laozy izy Selina Rosemina ve de andeha anenenako Elisa Tsianasiama ve de hopitehako halleloia hitako ange Rodine Marie hoe hitako tao anatin'ny maro olona ray tao anatin'ny arivo no hitan'andriamanitra hoe iza kosa io erikaraky io izy Jehovah amen de zao ny zavatra andrany nahita fity teo masony Jehovah ilantony irina ohatra tao anatin'ny olona rehetra ny Liban zany ozy andriamanitra efa inona moa tokony andrianako an'lantony irina alleloia tena hita fity teo mason'andriamanitra Noa nahita fity zany ny olona mahita fity zany tsy levoniny zany ny olona mahita fity zany tsy potehany zany ny olona mahita fity zany tsy aringany zany fa na misy arivo aringana azy raha misy ray eo mahita fity de hoe sorony iny nahita fity iny zay le fahita fity alleloia ny atao hoe safy be mantsy na raha latojo io raiky izy any afaka manazavan'zany hoe safy be mantsiny safy be mantsiny zany ohatrany hoe misy fomba fiteny zay hoe rehefa vandana de kary ohatra zany hoe ndray nazavana le safy be mantsiny miteny an'izy koa moramora fa le misy fanontaniana ohatrany io de very nazavana iny moa dikany hoe safy be mantsiny zany ohatrany hoe tonga de tsisy akifidiny izy an'io de ray migrona daholo tonga zany de ny olona rehetra anatin'io tranony io tsy anavahana ozy izy misaotra ny amo tsisy anavahana de izy dao anatin'ny trano io arigany daholo safy be mantsiny tsisy maresaka masiso le izy amin'ny akapobeany izy rehetra zay misaotra ny ando andrisy zay fa tsisy idirany hoe mantsina hoe masiso tsakanavaka zay safy be mantsiny zay raha vola mazava alleloia miten'andriamanitra hoe fa inao akosa no akosa alleloia nahita fity teo masony Jehovah maninona izy nahita fity izy rehetra misaotra ny Erika koa fa maninona izy mahita fity zao ny antony nahitany fity andiny vaziny zao mitantara ny Noa ndao averina kely fa naninona no nahita fity tsy nahita fity ho azy am'izao fa nisy antony tao nahoana no nahita fity sotrany kely loha azafady alleloia mafana ny andro de
Alleloia. Zava-dehibe fisotroana rano mahasalama misotro rano. Za dia misotro rano matetika be mihitsy ao anatin'ray andro hatramin'izay iainako. Ary zao tantara moa Genesis 5:1-5. Alleloia. Noa dia lehilahy marina sady tsy nisy tsiny teo amin'ny olona niara-belona taminy. Eny niarina dia tamin'Andriamanitra Noa. Noa zany sady niarina dia tamin'Andriamanitra, tsy nisy tsiny teo anatrehan'Andriamanitra no tsy nisy tsiny teo anatrehan'ny olona. Zany hoe sady nahandro fiarahamonina andavanandro, Noa zany dia olona mahafinaritra. Tena ozy ny fomba fiteny hoe bon type. Ozy mpampanay zay ianona bon type iny ozy mamanay. Ianona zavatra bon type be mihitsy. Noa zany dia olona tena bon type. Noa zany dia olona tena tsy mahafinaritra an'Andriamanitra fotsiny, fa mahate hiara-monina mihitsy izy amin'ny olona. Tsy mba mpifamaly aman'olona izy. Tsy mba mpifosafosa olona izy. Tsy mba ren'le hoe vao misy kiresadresaka dia ao tsy ao anatin'ireny Noa. Tsy nisy tsiny teo amin'ny mpiaramonina. Alleluia. Sady niara nandeha tamin'Andriamanitra. Rehefa misy olona miara mandeha amin'Andriamanitra fa feno tsiny aman'olona indray. Ary ratsy iny hoe miara mandeha amin'Andriamanitra fa ny olona mahita tsiny amin'ny olona rehetrarehetra mihitsy. Zany mahatonga antsika mila tsara fitondran-tena eny anivon'ny fiarahamonina mba tsy hanala-baraka ny anaran'Andriamanitra. Zay no nahatonga no anahita fity. Sady tsy nahita tsiny teo anatrehan'ny olona izy no niara nandeha tamin'Andriamanitra izy. Sady mivavaka izy no manao ny marina. Misy olona angirana tsy mivavaka fa manao ny marina. Misy olona zay fantatro tsy mivavaka zany, tsy kristianina, tsy mirarana zany, fa zany mandainga zany fady an'izany olona zany. Mandainga. Fa tsika kristianina indray ireny mety lainga masina, nefa tsika kristianina. Ka hainao azy zany ireo roa ireo mihitsy, sady nahita soa tamin'ny fiara-belona taminy izy, niara nandeha tamin'Andriamanitra izy. Alleluia. Dia Noa niteraka zanaka telo mirahalahy, dia Sema, Siama ary Jafeta. Ary simba ny tany toeratran'Andriamanitra sady eny doza. Dia hitan'Andriamanitra ny tany ka elo efa simba izy, fa ny nofo rehetra samy efa nimba ny lalany tavy tambonin'ny tany. Dia hoe Andriamanitra tamin'ny Noa, ny faran'ny nofo rehetra efa mbio anatrehako, satria efa eny doza indray noho ny amin'ny olona. Koa indro efa ndingana azy mba amin'ny tany aho. Koa manaova samby fiara manao amin'ny hazo kofera, dia asianao efitrefitra ny samby fiara ka hipetahanao dity anatin'ny tsy velana. Ary toy izao nanaovanao azy, ity 300 no lavan'ny samby fiara, ity 50 no sangany, nisy tsovakitsika lava be eo. Satria nisy fotoantsika ny torin'io dia tany ny fatoantsika tany amin'ilay refiny sy ny zavatra. Fa tsy ny refiny tsondreny ilay sahatsika ianao fa efa vovakintsika zany io fa namboarina, nisy planina napetrak'Andriamanitra, nisy torolalana, nisy taridalana, nisy vaikon'Andriamanitra, ny tanterahana fa tsy hoe izay tiana nanaovana azy fotsiny, nanaovana ny hoe samby fiara io. Alleluia. Andininy fa 17 rindro za efa tonga safodrano ambony tany, andinganana ny nofo izay manam-pofinaina ambanin'ny lanitra dia ho faty izy rehetra amin'ny tany. Nefa kosa ahoriko ny fanekeko aminao. Ahoriko ny fanekeko aminao. Ary hiditra anatin'ny samby fiara anao sy ny vadinao aman-janaka ao, mba mivinantona vavy miaraka aminao ary ny zava-manan'aina rehetra, dia ny nofo rehetra hitondranao roa avy isan-karazana anatin'ny samby fiara ho veloma miaraka aminao ho lahy sy vavy avy ireo. Alleluia. Misy baiko zany teo hoe ho aringako ny tany, ataoko safodrano, fa ianao kosa tsy ataoko safodrano. Fa ianao kosa raha tsy teo ho safodrano dia arao ny teniko. Alleluia. Ataovy aloha ny samby fiara. Ary rehefa ataonao ny samby fiara ataovy tsara fa ho anao ihany io. Alleluia. Arentsika rehefa misy manao zavatra, ohatra hoe mpanao asa tanana ny asanao, dia rehefa ho an'ny havanao dia ataonao tsara, fa rehefa ho an'olona sy fantatrao dia ataonao ratsy. Efa ianao hoe tantara anankiray nisy rangahy mpiasa tao amin'ny sosiete iray mpanao trano, dia efa kely sisy izy dia andeha retraity, dia ozy izy ny patronany, ty mba misy trano mba vitainao anatin'ny enim-bolana, ty ny plan, mba ataovy ty trano ty fa.
ianao andeha hiala sasatra andeha hisotro ronono de tezitra le ranga tena patron mila vanina za efa andeha retraite mbola ampanaoviny an'ity asy ty ndray de nataony ihany le trano fa nataoko toto farak'izay vita satria sorena tamin'le patron hoe mbola mampiasa anay ihany ny fototra isan'andro raha manao zavatra izy a de asiany iny de sy asiany rary beton alohany amin'ny farany ambany de asiany vato eo amboniny de ambonin'ny vato fa asiany briky ary lalina mihitsy anaovany fototra nataony ratsy satria tezitra izy hoe mbola ampiasaina manao anty za efa tokony akainy de raha tokony briky masaka de ataony le briky manga reny le mangamanga le briky mora le tresatresaky reny le tsy masaka tsara le ary amin'ny fanambaniny ary de raha ny dosage ny ciment sy ny anina natao toto tezitra ihany manoso mandalotra tsy atao milahatra tsara tsy mikapa briky mihitsy fa tesi eo no eo satria tezitra za ve efa andeha hiala satra mbola mena an'io ihany mbola mena an'ty asy ty ihany taoko mahita sara raha fa vita daholo briky sada marina trano mora tsy nataony ohatry ny fanaovana azy trony fa tezitra izy vita am'izay le trano hoy izy le patron hoe satria anao ny asa tsara tato aminay nandrisan'ny 20 taona de io ny cadeau anao atolotry ny fiasana ho anao io trano nataonao io natolotry ny fiasana ho anao ny lany rehetra atao ny fiasana ny miantoka azy tsy mividy anao fa omena anao io trano io ny valinasa anao tato cadeau anao teo voataitry njareny hoe takizay nataoko tsara hoe ho anay ihany ty tadidiny taony am'izay ny ratsy rehetra nataony taona ty ny fototsy tinga azo ampiakarina tsisy vato na kely ary zarana ny lavahana ny fototra io telo andalana fotsiny roa andalana fotsiny Andriamanitra briky sada ngeny natao tato anatiny ty Andriamanitra ay ho anazy izy de nazo zavatra ratsy taona moa ka izy ty Noa de tenenin'Andriamanitra miroa amboarina samy fiaranao ianao ny tsofokao ianao no avotan'io ianao no arovan'io io ny aro anao io ny fialofanao ianao ihany mamboatra azy fa so fotsiny anamboarana azy zao ny refiny zao ny anaovanao azy raha olona kamokamo miasa izy Noa nataony kitoto io ary raha nataony kitoto io Titanic vao nandeha ny ranon'olona 2 andro 3 andro Titanic so ihany efa nitenenin'Andriamanitra hiditra ao anatiny samy fiara ianao sy ny vadinao manjanakao tadidrio fa nareo menakavo no ao rary no ara ny asa mafy namboatra samy fiara de sy te mihitsy vely so de mba misy tsisy lakôly so de dity anatiny sy verany manao ny tanjaky ty fa ho avy ny menakavo ty Alleluia. Ianao angely hijanonao ary io samby fiara io raha ataonao mafy de soa anao raha ataonao migetraka de Titanic anao zay le izy ary izao koa ny zavatra mahafinaritra no ny fahamarinan'ny Noa tary no ny faharatsian'ny olona de ho ringana ny biby hatramy biby fiompy fa noho ny fahatsaran'ny Noa de izy biby fiompy anakiroa avy isaky ny biby rehetrarehetra ho velona
ny fahamarinany noa zany na teny biby fipiasa na teny biby aza de velona na teny biby aza de avotra. Ary zao zava-manay rehetra roa avy isan-karazana, ho lahy sy vavy ireo. Tsisy hoe lahy sy lahy, tsisy hoe vavy sy vavy, lahy sy vavy. Tsy toizintsika lava be momba zay teny anankiray teniko satria izay ihany nanapaka ny fandarantsika maly. Alleluia. Ny zavatra nafinaritra dia zao, any amin'ny 1920 dia nataony Noa izany araka izay rehetra nandidin'Andriamanitra azy. Ary hoy Jehovah tamin'ny Noa, midira anatin'ny sambo fiara ianao mba amin'ny akonao, satria ianao no hitako fa maro ny ao anatrehako amin'izao olona miarabelona aminao zao. Ny biby madio rehetra isan-karazany dia anananao avy aminao ho ao aminao 7 avy lahy sy vavy, ary biby tsy madio isan-karazana 2 avy lahy sy vavy. Biby madio zany natao betsaka. Miteny daholo zany fa tsy mbola zao ny fotoana nanavantsika azavantsika andreny tsirairay avy, fa mbola tonga any amin'ny tanjontsika amin'ny tontolo teny ity. Ary Noa nanao zay rehetra zay foana zavatra miverina ato matetika miverina ty teny ity, ary Noa nanao izay rehetra nandidiny Jehovah azy, Andriamanitra azy. Mbola tsy Jehovah moa izy tamin'izany, mbola Andriamanitra. Rehefa misy zavatra asian'Andriamanitra ataotsika akato avitsika dia ndao ataotsika tsara. Fa soa atsika ny fanaovantsika tsara zay tenenin'Andriamanitra amintsika raha lasana pavimalala. Andininy fa enina amin'ny Genesis 7 zao tsika. Ary efa 100 taona Noa raha tonga tambonin'ny tany misy safotrano. Ary Noa sy ny vadiny aman-janany mba mivinanto vavy niaraka taminy dia niditra tao anatin'ny sambo fiara mba tsy hotratrany safotrano. Ary biby madio sy ny biby izay tsy madio sy ny vorona mba amin'izay rehetra mandady mikisaka amin'ny tany dia nisy niditra sy ny 2 avy ho ao amin'ny Noa tao anatin'ny sambo fiara dia lahy sy vavy araka izay nandidin'Andriamanitra any Noa. Ary efa afaka fitoana dia tonga tambonin'ny tany misy safotrano. Tamin'ny andro 710 tamin'ny volana faharoa tamin'ny 100 taona niainan'ny Noa, tamin'izany andro any dia mipotra ny loharano rehetra tamin'ny lalina lehibe ary vony varavaran'ny lanitra dia nisy ranorana ny vatravatra tamin'ny tany 70 andro sy 70 alina. Tena orana vatravatra tsy mbola nisy ohatr'izany. Nisokatra koa ny tany dia nivoaka taoriny ny rano avy tany ambany tany. Andro izay indrindra dia efa tafiditra anatin'ny sambo fiara Noa sy Sema sy Ham ary Jafeta zanak'ilay Noa mba mivady Noa ary mivinanto vaviny 3 miaraka taminy. Ary izy sy ireo bibidia tafiditra zany ry Noa. Ary any amin'ny 9 ary izay niditra tao dia lahy sy vavy ary avy tamin'ny nofo rehetra araka izay nandidin'Andriamanitra any Noa ary narindriny Jehovah tao izy. Tsy mba nisy ity sambo fiara ity dia varavarana tsy nisy poignée. Vao andrano mihitsy zao ny fiasana aminay nosoloana daholo ny servira rehetrarehetra dia natao hoe avy any anatiny tsy mila lakile fa voaina fotsiny fa ny avy any ivelany midina amin'ny lakile. Fa teto indray ny famadika avy any anatiny tsy nisy famohana fa avy any ivelany no misy ny fanidiana. Dia Jehovah Andriamanitra, tanan'Andriamanitra rery no nanidiny varavarana sambo fiara. Tsy nisy nahavotsony io na i Noa tsy nahavony io na disazy namboatratsy any amin'Andriamanitra lakile any sambo fiara. Tanan'Andriamanitra any no nanidy sy afaka mo ny sambo fiara. Dia zao nitao amin'izay Noa. Zay ny zavatra tsaroany Noa farany. Zay ny zavatra hita amin'ny farany. Alohan'ny hidiny varavarana nanomboka nisy rano norambatravatra be, nanomboka nisy rano miboiboika. Nanomboka teto tantara sisa ny reny Noa. Ny sambo fiara tsy misy parabrise. Ny sambo fiara tsy misy lunette arrière. Ny sambo fiara tsy misy carreau, tsy misy vitre ka afaka hitanao izay any ivelany. Ary nataon'Andriamanitra tsy ho hita mihitsy zany.
raha nisy fitaratra teo mety hitano ato eo ny olona nitoriny teny hoe tao hitsany samy fa tsy tian'Andriamanitra hitan'izany no a tsy tian'Andriamanitra hitan'izany no a nanomanan'Andriamanitra tontolo anankiray no a tsy andrenesana ny any amin'izao tontolo izao. Ry havana malala, Andriamanitra te hanomana anao an'izay tontolo izay. Ny tontolon'Andriamanitra ry havana dia tsy andrenesantsika ny zava-dratsy sy ny zavatra mikorotana sy ny zavatra mipoapoaka ny ivelany any. Rehefa tena mifantoka ao anatin'ny tontolon'Andriamanitra ianao dia zary lasa tsy maheno, zary lasa tsy mahita, zary lasa tsy mahare, zary lasa tsy mahatsapa. Misy zavatra mitranga ny ivelany any, ary betsaka ny zavatra mitranga tany. Misy orana avy any ambony, misy rano avy any ambany. Ary eo ambanimbany eo ary ndreka vakitsika. Ary nahatra 7 andro tambonin'ny tany ny safodrano ny 17 tsika izao amin'ny Genesis 7. Ka tonga betsaka ny rano ka nanainga ny samy fiara. Dia nitsikafona ho afaka amin'ny tany izy. Ny samy fiara naorina teo amin'ny tany teto amin'ity izao tontolo izao ty. Ny samy fiara dia natao hitsingevana. Tonga ny rano fa ny rano ny tonga. Fa ny samy fiara mitsingevana. Ny samy fiara mitsingevana eo ambony rano. Tonga ny rano avy any ambony, tonga ny rano avy any ambany, fa ny samy fiara mitsingevana eo ambonin'izay rehetrarehetra izay. Ny fiainantsika rehefa ao amin'ny Jehovah Andriamanitra dia mifloata ry havanao malala. Tsy rendrika zany. Miakatra ny vidim-piainana. Ny samy fiaranao, ny fiainanao eo ambonin'izany vidim-piainana izany. Fiainana insécurité ny fiainana, ny tontolo iainanao, fa ny fiainanao mbola eo ambonin'izany rehetrarehetra izany. Mifloata eo ambonin'ny rehetra. Hozy mafy be fiainana. Dia ianao ohatsy mbola eo ambonin'izany rehetrarehetra. Miakarotrina ny carburant, miakarotrina ny gasoil. Mbola mandeha tomobile foana ihany tsika. Tao mivazana ireny lasa mividy scooter, mividy trottinette électrique, mividy bisikileta. Fa tsika ohatsy mbola mamelona tomobile ihany, maina ny andro dia mandefa clim, avy ny orana dia idina ny fotoana dia sa ahoana ozy nareo e? Tsika ve manan-karena e? Mifloaty tsika ny tena maro nareo ara. Miakatra ve vidim-piainana? Ie. Songotra ambony mihitsy izy amin'izao. Fa izany fiainantsika. Ohatrany mbola mifloatifloaty eny ihany ny fiainantsika. Hoay efa niakatra 10 metatra ny avon'ny rano. Aizinareo? Izay eo amboniny ka eo amin'ny faraika ambin'ny 10 metatra eo. Halleloja. Niakatra 20 metatra ny rano tsika eo amin'ny faraika ambin'ny 10 metatra eo, raika amin'ny 20 metatra eo. Samy any ambanin'ny rano. Tsy manototra antsika izany io fiainana io. Raha ao amin'ny Jehovah Andriamanitra tsika no miafina. Jesosy ngeravana ny samy fiarantsika. Ao amin'ny Jesosy ve ny fiainanao? Mifloata ny fiainanao fa izany miteny anao. Alao avy izay ho avy, alao hiakatra izay hiakatra, fa mifloata ny fiainanao. Ndao hiafina ao amin'ny Jesosy tsika, halleloja. Ndao hiafina ao amin'ny Jesosy tsika, fa io tsy lahitra ny rano io. Halleloja. Izay miakatra fa ianao eo amboniny izany miakatra izany. Miakatra fa ianao eo amboniny iny ihany ianao e. Ao ambany tongotritsika izany. Ao ambany tongotritsika ny rano miakatra. Tsy miletika any ambany. Raha Jesosy ny samy fialantsika. Bravo. Ny ten'Andriamanitra hoe dia nahery andiny 7 andiny 7 nanainga ny samy fiara dia nitsikafona ao afaka amin'ny tany izy. Niakatra ambony. Ary nahery dia nahery ny rano ka tonga betsaka indrindra tambonin'ny tany dia nandeha teny ambonin'ny rano ny samy eny amin'izay ny samy fiara. Naninona amin'izay rehefa avy mitsingevana nandeha izy. Hoay zary izy iny da tsy fantatra rô, da tsy haiko avao ka lasa nandeha ny samy fiara. Ny samy fiara tsisy familiana.
ny samy fiara tsy misy voalina mandeha ny fotsiny mandeha ahoana moa filaza zany hoe mandeha mikodana eny fotsiny mandeha anjambany eny fotsiny ny olona vita plan ny zavatra rehetra amin'ny fiainana le tsika ty tao mandeha ho azy eny fotsiny izy ndray hitondran'ny tompo aty ndray zany hitondran'ny tompo hoe aona programme nareo fa kely taona de mbola tsy raha lava de hitondran'ny tompo atsika eo alleloia inona ny toloteninareo amin'ny sabata mbola tsy raha lava de miankina am'izay hitondran'Andriamanitra eo alleloia zany ngefa manaraka ny onjany alleloia de ozy ny ten'Andriamanitra hoe ary naherindrina raha de nandeha tambonin'ny rano ny samy fiara hoe le rano mahery zany a tsy olana fa natonga ny samy fiara Jesosy io alleloia Jesosy raha Jesosy ho ny samy fiara tsika raha ao amin'ny Jesosy tsika io misosa foana ny fiainana io misosa foana ny fiainana io ry havana za manome toky anao misosa foana ny fiainana io ary andiny fahasimvola ary nahery de nahery indrindra tany ambonin'ny rano ary nahery de nahery indrindra ny rano teny ambonin'ny tany ka voasarona ny tendrombohitra avo rehetra izay tambanin'ny lanitra rehetra 5 akio no nioarany rano ka voasarona ny tendrombohitra voasarona ny tendro zany ny avo indrindra zay mahery indrindra tena avo teto amin'ity tany ity voasarona fa zao ianao tsy voasarona ianao mbola teo ambonin'ny avo indrindra rehetra tao amin'ity zao tontolo zao ty tendrombohitra avo sarona ianao aiza mbola eny ambonin'iny ianao ary raha mbola tsy afapoariny rano io 5 akio fa niakatra 3 akio ary io mbola tsy afapony rano 7 akio fa zao foana nisa difotra na iza totitra ianao mbola eny ambonin' zany ary mandeha ianao mandeha zany mandroso ny fiainatsika io mandroso misosa eny io alleloia ao ambany eo fa izy any tsy totitra sy difotra ao misy olona difotra nge avy anatin'ny fiainana sarotra ao fa ianao aiza ao anatin'ny Jesosynao ianao ny samy fiaranao amboary tsara ny samy fiara amboary tsara ny fifandraisana amin'ny Jesosy ry havako amboary tsara ny fifandraisanao amin'Andriamanitra fa io ny antoka ny fandehananao mitsingevina sy mandeha eny ambonin'ity fiainana sarotra ady saina ady mpiainana alafosam-piainana krizy isan-karazany eto amin'ity zao tontolo zao ty anifaraika amin'ny 20 de maty ny nofo rehetra zay netsikatsika tambonin'ny tany de ny vorona sy ny biby fiompy sy ny biby rehetra rehetra zay nanapofonaina maty daholo andiny fahatelo amby 20 ary naringana ny zavatra velona rehetra ambonin'ny tany hatramin'ny olona ka hatramin'ny biby fiompy sy ny zava-mandady tsy mikisaka sy ny vorona de naringana tso amin'ny tany reny ary Noa sy izay niarana toetra tao anatin'ny samy fiara ihany sisa no velona ao arinao am'izao fiainantsika izao ny mivavaka sisa ny mahavelona ry havana malala ny manana an' Jesosy sisa ny mahatonga anao velona ozy ny olona zay manan-karena fa manan-karena isy anafika zay manan-karena hotratramin'ny horohorontany ny arena tsy afaka manakana horohorontany ny arena tsy afaka manakana volkano tsy hipoaka ny arena tsy manakana ny mpanao ratsy tsy ho tafiditra anatinao anatin'ny tokantranonao amon'ny olona sy androba ny arena tsy afaka misakana conseil tsy ho avy hitondra aretinao amin'ny tena za mitenanao am'izao andro iainantsika zao Jesosy tsisy anananana fiainana ry havana ary vomafy zay olona tsy vavaka ary randroano vena ty fandarana ty torohevitra tsara be no meko anao raiso Jesosy tompo sy mpamonjy ny fiainanao le samy fiara atonga anao hitsingevana eo ambonin'ireo problème sy olana sy krizy isan-karazany reo beke mamifo am'izao fotoana zao tsotra mahatonga ny olona tsy mamifo divotry ny rano fa izany samy fiara tsy misy na mba nisy any to fa tsy nety niditra no angy ravana ny invité ny olona mba hiditra ao ihany fa izy olona hoe tianareo hoe de fa tena lasa kely mihitsy ny lasa kely mihitsy no tafita ao arinao na eo azy nefa voky ery amin'ity Jesosy ny voky ery amin'ny Jesosy mihitsy no tafita ao arinao na hoe de fa ataon'le fivavahana tena manino ataon'ny fivavahana tena hitsingevana eo ambonin'ny krizy alleloia
maty ny nofo rehetra noary ery sisa taiza izy tao anaty samy fiara aiza ny fiainanao am'izao aiza ny fiainanao am'izao fotoan'izao ao amin'iza ny fiainanao fa raha ny fiainanay hitanao reo ao am' Jesosy ny fiainanay ao am' Jesosy ny fiainanay andiny fevatra amby roapolo mialatsiny ary nahery tambony rano 50 andro ny rano zao zany tsy hoe 70 andro sy 70 alina avy ny orana kamboboky any rano de vitatreo ny orana no mijanona ny rano nidina avy any ambany no mitsahatra fa ny vokatry ny rano sy ny orana 50 andro mbola teo foana ny rano any hoe teo sira mihitsy Andriamanitra tsisy velona tsony mihitsy so de mbola misy hoe biby mbola velona any ambany tsisy tiako velona tsony izy afa-tsy zay ao anaty samy fiara ny vokatry ny rano 70 andro sy 70 alina ny fahatezeran'Andriamanitra 70 andro sy 70 alina 50 amby 100 andro taty aoriana mbola eo ihany ny vokany ary Andriamanitra natsiaro any Noa mba amin'ny biby rehetra sy ny anina rehetra miara-toetra tamin'ny tanaty samy fiaran'Andriamanitra zao zany tamin'ny fotoana io mipetraka teto amin'ny toerana ray ohatra mipetraka teo Analakely teo Sorano ny samy fiara nataon'ny Noa miakatra ny rano nijingevana teo Sorano ny samy fiara de manomboka nandehandeha difotry ny rano hatreny anaty rova nanomboka teo amin'izay samy fiara nandeha tany nandeha toerana lavitra be Andriamanitra nanao zavatra hafa Andriamanitra mbola miaraka tamin'ny olona tao an-danitra tao miaraka tamin'ny anjely tao an-danitra tao ny faly tao anatin'ny anina tao 50 amby 100 andro zany 5 mois misaotra mampionina 5 volana vokatry ny orana 70 andro 5 volana mbola eo ny rano aizy Noa am'izao fotoa zao natsiaro Andriamanitra ary Andriamanitra natsiaro any Noa melohan'ny atsiarovan'Andriamanitra any Noa tsaron'Andriamanitra ny samy fiara any misy samy fiara izy moa ny anaty samy fiara ay Noa any eo Jesosy tsy adinon'Andriamanitra zany ary raha tianao no tsarovan'Andriamanitra midira ao amin'i Jesosy tsy Noa ny tsaron'Andriamanitra fa mifisin'ny samy fiara mandehandeha any ananina hozy Andriamanitra ary Andriamanitra natsiarany Noa sy ny biby rehetra zay isoivy izay niarany toetra tamin'ny tao anatin'ny samy fiara Alleluia rehefa natsiaro Andriamanitra dia zao ny zavatra ndrangana andiny Genesis 3:9 tsika zao sotra ny linana ny oratra ary Andriamanitra natsiaro Noa mba amin'ny biby rehetra ary biby fiompy rehetra izay niarany toetra taminy tao anaty samy fiaran'Andriamanitra ary Andriamanitra nampandeha rivotra erany tany ka tenena ny rano anomboka etsika amin'izay Andriamanitra hoe ninona fantatr'Andriamanitra fa io rano be tsy natao any Noa io vidim-piainana sarotra sy fiainana mikorontana io tsy natao anao fa natao andringanana zay rehetra ivelany samy fiara dia tsaron'Andriamanitra hoe tsy io ny fiainana meko any Noa fa mbola tiako ivoaka ao Noa tsy afaka ivoaka ao Noa raha mbola teo ny rano 5 volana après mbola teo ny rano ny tompo Eonika Louisa Fabricia ianao avy re Fabricia teto taloha zay Eonika Louisa Fabricia ve le ranamba Fabricia teto ilay andro zay sa tsy ianao zafady dia natsiaro Noa Andriamanitra dia nampandeha rivotra izy fofofo be ny rivotra inona tanjon'ny rivotra io ampiena ny rano hitsoka ny tany dia hitsoka ny rano ary zany tsy rivotra kely zany fa tena rivotra mifofofo tsy mbola nisy ohatr'izany rivo-dozy tempête tena ouragan mihitsy ary rehefa n'Andriamanitra tamin'izany
sady miaina ny rano dia tapina ny loha rano ny lalina sy ny varavarany lanitra ka nitsahatra le ran'olona nyvatravatra avy tany an-danitra dia niaina ny andalana niaina ny andalana ny ala tamin'ny tany ny rano ary efa 500 andro dia efa niaina ny rano 500 andro vaovao indray zany 5 volana vaovao indray rivotra fotsiny zany arehetrany 5 volana 5 volana zany rano dia 5 volana rivotra fantaina aperako aminao nanahoany no amin'izany to anaty samby fiara ny zavatra niainany Noa tamin'izy vao niditra tao zay zavatra tsapany farany fa nomboka teo dia ohatrany ao an-trano izy ohatra hoe tsy mivoaka ny trano tsisy fantatry no azy amin'ny rehetrarehetra zany avy any ivelany any misy rano avy any ivelany any misy rivotra be mifofofo mandritra ny 5 volana tsy hainonao azy raha tianao tsy hain'ny rivodozany ty fiainany ty da ao amin'i Jesosy ry havana mba hiafinao amin'i Jesosy fa tsy hainontsika zany tsy hainontsika zany tena tsy hono zany teneniko anao zany fa tsy hainonao zany io rivotra io tsy rivotra natao hamodika ny Noa fa natao hampiainan'ny rano ao ambany tongotry Noa ao alleluia misy zavatra mitranga aza matahotra anao fa raha ao amin'i Jesosy anao tsy natao anao zany tsy natao anao zany nahoana zany no natao anao manino zany no natao anao ry havana olona mahita fity amin'Andriamanitra ve Noa dia ho alefa n'Andriamanitra ho lasa ny rivotra olona mahita fitoerana Andriamanitra ve Noa dia ho rendriky ny rano tsy ry havana tsy marina zany alleluia sady mamaly aminareo ihany fa misy aminareo manoratra na dia tsy maintsy fariko ihany alleluia tsy nare ihany zany matoritory izy ao anaty samby fiara ao any tena zavatra mahavariana rehefa namibaiko Andriamanitra hoe ampidiro ny biby fiompy sy ny biby mandady sy ny biby mikisaka tsy ny teny misy Andriamanitra ampidiro ny vary sy loaka ampidiro ny katsaka sy ny mangahazo sy ny vomanga tsisy resaky zany fa nahavariana efa ho 10 volana zao no any tao mbola tsy nitaraina nono alleluia nareo hoe velony zao fivavahanareo zao mihitsy velonareo fa azoanina mantsy zany baiboly zany andramoka izao andramoka izao dia mitanao zany ny anaran'ny fandarantsika andramoka izao nareo hoe dia velona zao fivavahana zao zao hitanao zao ary ve maty ary ve zao mifahitanao anay tsy maty satria manina ao amin'i Jesosy ao anaty samby fiara tsy fantatry hoe inona no hanina tao tsy nisy resaka sakafo tao fa tsotra fotsiny tsy maty ny anohanana ianao amin'i Jesosy tsy mananasa ve ianao zao tsika miteny zao tsy anasa tara menakavy za eo nisy zavatra tsapako izay androany nandeha mivoaka ny après-midi teo nandeha nividividy zavatra kely nisy zavatra nilaiko izay fikojakojana za mantsy rehefa lahady mba fialam-boky dia mikojakoja fiara mba mikarakara manadio sy manambomboatra kely izay dia matetika somariva mividy zavatra izay mba mety ilaiko amin'ny lahady dia nandeha nivoaka teo dia mianjo mampionina neny za hoe tena ohatry mahatsapa sambatra be zany aho mandeha aty mandeha eny fa mivoan'ny olona eny dia tena tsapako ry havana tena hoe zay tena tsisy fanahiny zany fiainako zany Jesosy tsy hoe fin du mois zany efa tamin'ny herinandro tsy noho ny fin du mois fa tsy haiko fa tsapako fotsiny Jesosy tena miadana be raha manana anao tena tsapako mihitsy hoe sambatra be fotsiny tsotronao mandeha eny andalina dia ohatrany sambatra misy olona ohatry kizitina kely fa tena mahatsiaro hoe tena mahafinaritra miaraka aminao Jesosy
tsy fantatry hoe ahoana tsisy afijery fa inona fa misy inona ary fa maninona misy inona tonga amin'ny compte bancaire koa sa misy ohatrinona ty aposiko aty tena matsapo fotsiny tsotsotsotro zay mahatonga zany mandeha na dia matsapotsy tena jesosy sambatra rangamanana anao tena marina marina tao anatin'ny samby fiara izy lamima ny tao ny rivo-do zany ivelana tsy mare an'izany izy ny rano miboiboika tsy fantany zany izy tsy noana tao tsy nila nivoaka nandeha namboly tao izy fa ampy anazy fotsiny ao amin'i Jesosy izy ao amin'i Jesosy ve ny fiainanao ao anaty samby fiara no aiza ianao zao alleluia andiny faefatra Genesis tokavana andiny faefatra dia mipetraka teo amin'ny tendrombohitra any Ararata ny samby fiara nanomboka miena zany ny rano dia rehefa manomboka miena ny rano dia manomboka mipotra amin'izay satria sarona daholo hatramin'ny tendrombohitra avo indrindra ohatrany ty lohako ty le tendrombohitra avo indrindra dia sarona teto manomboka miena ny rano dia manomboka mipotra iny solo iny dia rehefa nididina iny dia zay avo indrindra no mipotra voalohany dia vao nidina izy dia mipetraka teo ambonin'le tendrombohitra ny samby fiara Noa hoy ny tena Andriamanitra dia mipetraka teo amin'ny tendrombohitra any Ararata ny samby fiara tamin'ny volana fafito ambin'ny folo amin'ny taona tamin'ny volana fafito zany Ararata zany dia toerana anankiray feno tendrombohitra avo ary mahatratra 5000 mètres ny altitude mahatratra 5000 mètres ny avony zany tendrombohitra zany miala ny ranomasina avo nke zany ravana izy amin'ny matsiaro hoe firy amba firy zany Himalaya zany mba firy ny iza zao ny tendrombohitra mba jereka anaty internet Google azy fa izy ny tendrombohitra avo indrindra izany izao tontolo zao Everest ve sa Himalaya ve sa iza le aria mba jereka za fantatra avana fa za teteny aminao Ararata mbola avo noho izany iny no nipotra voalohany vao nanomboka nidina ny rano satria nidifotra farany ary vao nidina ny rano taiza ny toeran'ny samby fiara teo ambonin'ny tendrombohitra Ararata zany inona zany ny zavatra inona zany ematozoera misotra ny ama raha zany ao inona zany ny vokatra ilay fidirana tao anaty samby fiara samy miteny izy ny vokatry ny fidirana tao anaty samby fiara tsy lena ny orana aloha ray izay tsy divotry ny rano nitsingevana nandeha teny tsy tratra ny rivo-doza fa ny tena farany koa ny sandratra teny amin'ny farany ambony tery ambany telinga io samby fiara io avy natao voalohany tery ambany telinga io ry avana ny natao zany hoe le problème le olana le rivotra le rano izay natao andravana nitondra manakaiza Everest zany ny ambony indrindra Everest zany ny ambony indrindra mbola avy no mbola iva zany ka i Ararata atany amin'izany toerana zany Ararata ny avo indrindra le problème teo zany no ny fidirano atao anatin'ny samby fiara tsy mitondra anazy nidina fa mitondra anazy nisy sandratra teny amin'ny farany ambony za dia teny aminao raha ao amin'i Jesosy ianao raha olana tokony hafatiny olona vao me manandratra anao ny amin'ny farany ambony isika hoe ravana indray le olana tonga fa le olana indray ny afa-baraky sy le olana mitondra antsika makaiza mitondra antsika misandratra iry ambony manina izy zany teniko anareo zany efa nenoko tariko ndraiky le fijona vavombelana azo anay le zay le nampangain'olona hoe miara-miasa mimpagalatra moto tamin'izany dia le tratra tao an-tranonay ny tômôbily le varotra moto
le mpangalatra moto nanakalo tobila tao aminay tao aminay ny tratra tao aminay ny tonga avy ny gendarme tonga teny aminay nentina teny amin'ny gendarme zay mivady tamin'izany fotoana izany de ny olona ivelanao mirakoraka hoe avoay fa nama mpangalatra nefa zay tsy naman'le mpangalatra fa fividianany tomobile fanakalozan'ny tomobile misy fikambanan'olona mihitsy hoe fikambanan'ny very moto tonga teny andeha ametraka plainte aminay zay amin'io tsy mahafantatra ninninna fa io olona io de olona mpangalatra moto ikoizana fa mba zay tsy mahafantatra hoe mpangalatra moto fantatra hoe hoe mpangalatra moto de ampidirina ao an-trano tonga ao an-trano zany miaraka amin'ny vady aman-janany sy ny reniny sy ny rafo ny reniny sy ny dadany fa zany dadany amin'izany miditra ao an-trano petraka ao anaty efitrano fandraisam-bahiny miara-misotro jus manao afera manakalo tomobile zay nafantarana hoe mpangalatra moto ikoizana fa ninjehan'ny gendarme tany izy ny tonga niditra nizakazaka tao tokotany nanakalo tomobile nentin'ny miditra tao najany ny tomobile hafa nentin'ny fao tratra izy tany ananina tany niverina tao aminay zay le tomobile iza zany de tonga de nalaza be teo eo ary mpamasy tomobile mpangalatra moto zay zany no mpamasy tomobile mpangalatra moto zay mpivavaka efotry zao zany fa tsy zay taloha de inona moa zany no teneninao de aloha Jehova no iady fa aloha tsika angina nentin'ny olona tany amin'ny poste-ny gendarmerie zay ao Betongolo to de nity violon aloha za mampinona mipetraka anaty birao za tonga de nity violon tonga ao ivelanao amin'izay ny olona fampitena atokava ty fa tratra le mpangalatra tsy le mpangalatra ndrana fa mipiretsikobakobba amin'izao zay amin'ile mipiretsikobakobba tonga daholo amin'izay ny olona navoaka avy tao anaty violon ianao zany monsieur Rado ny tena ianao zany ny tena piretsikobakobba mpangalatra soloina daholo zany moto anay fa tena niandry an'i Jehova sofa tao anaty samby fiara nefarany mipotra marina reo olona fikambanan'olona reo no tonga tany aminay niapitso marainana iny sady nialatsiny tamin'ny vavabe nataony satria voaporofo fa zay tsisy nidiranay zany niapitso marainana iny tonga tany aminay efa antantarika an'izay misy vadina minisitra tao misy olona tena mahitahita tonga tao an-tranonay mialatsiny no voalohany mialatsiny tamin'ny vava nataonay taminareo tsy fantatra ianareo ary rehefa tonga tao mibata tomobile ray avy reo nandeha le adiny lalovany maly nika hoe nendretinay napotika ny fiainanay ivoaka gazety mihitsy de tsy haintsony na seziny tomobile rehetra alaindreo olona voasoloko reo na tsy fantatra tsy zay ny zavatra antrany nahampitombo nisy an'ny client tonga de tombo mihitsy ny tao anatin'ny carnet d'adresse tonga de client firy indray niditra olona tsika napotika anao maly tonga tato ny adivarotra ny tomobile anao nitalao taminao mba anaovana paiement ndana entin'ny tomobile alleluia tena tao anatin'ray andro zay nalafy tomobile efo firy tamin'izay satria maninona inona zany le fean'le rivodoza sy le zafodrano tato zay tao anaty samby fiara janona tery ambony to teny ambon'ny ararata ndao hiditra ao am' Jesosy ry avina midiry anao anatin'ny midiry anao am' Jesosy io fiainanao io eto miditra ao am' Jesosy io fa tena hitsikafona sy tsingevana io tsy are zay rivodoza sy loza tsy atambo sy krizy ao ivelany ao zany ianao alleluia de teny aminao androany ary zao ny zavatra mahafinaritra toy izay tsika ny tantara ary mipetraka teo tenivohatra ny ararata ny samby fiara tamin'ny andro fahafito amin'ny ny folo amin'ny volana fahafito ary rato de mbola niena ny andalana hatramin'ny volana fahafolo tamin'ny andro voalohany zany nanomboka ny anidina ny rano de no fitsapana zany no hoe alefa aloha ny goay iny fa miverina mbola tsy nitatoerana izy zany satria mbola feno rano satria tsisy varavarakely tsy fantatry no azy any ambaty any to de tafo nataon'Andriamanitra mihitsy zany mba tsy hahitanao any zava-mitranga ny ivelany ka ampikorotana an'izay maty tsika androany tsy amen mihitsy zany teny mampionona zany de andiny fafolo ary rehefa mbola ny andro fito izy de namoaka le voromelala ray tamin'ny samby fiandra izy ary niditra teo aminy le voromelala no nyariva ary indro nisy ravin'oliva maitso teo ambavany izany nafantaranao efa kely ny rano tambonin'ny tany
andiny faharoa ambin'ny folo ary mbola ny andry fotoana indray izy namoaka ilay voromailala ary tsy nivelona tamin'ny itsony iny. Andininy fahatelo ambin'ny folo tsika izao ny soramandry ny voano avy tao amin'ny sambo fiara sy ny nanaovan'Andriamanitra fanekena taminy. Ary tamin'ny andro voalohany tamin'ny volana voalohany amin'ny taona faraiky ambin'ny jato dia ritra ny rano izay teo ambonin'ny tany ary nanaisotra ny tafo ny sambo fiara dia kapotable koa ny sambo fiara tamin'izany nanaisotra ny tafo ny sambo fiara no ka nijery arindro efa maina ny tany. Ary tamin'ny andro fahafito amby 20 tamin'ny volana faharoa dia maina ny tany. Heritaona zany resaka zany ao anatin'ny heritaona vokatry ny orana 70 andro sy 70 alina heritaona vao maina ny tany. Fa tiany zavatra anatro aminao na dia maina aza ny tany mbola tsy nihetsika Noa. I Noa dia voapirofo fa olona miara-mandeha tamin'Andriamanitra. Zany miara-mandeha amin'Andriamanitra zany ny tongotra miara-mandeha amin'Andriamanitra, ny tanana miara-mihetsika amin'Andriamanitra, ny fisainana fisaina amin'Andriamanitra, ny maso any amin'izay jeren'Andriamanitra, ny vavany amin'izay tena. Zany ny atao miara-mandeha amin'Andriamanitra. Tsy nihetsika Noa. Andriamanitra no tena azy hoe midira. Mbola niandroko izy Andriamanitra tena hoe mivoa. Tsy sananderery zany Noa. Betsaka amintsika vao mandroso kely dia te handerery. Anisan'ny zavatra tena mba mampalahelo amintsika malagasy tsy mety mampandroso be antsika. Manana an'ity fahazarana ity mihitsy tsika malagasy. Ohatra mpanakanto grupy anankiray dia mamorikira hirahira eo dia mamavory olona dia tampotampoka eo misaraka dia hoe tarika grupy izay maresy dia tampotampoka eo amin'izay manao kabare kely tojo, manao kabare kely tiana rakoto arizaka, mamory olona ry ananina ry zana Monika, manao fampisehoana ry ranabavitody. Azo zareo dia izay foana ny antsika dia tsy mba mavita zavatra anona fa le samy maika handerery maika amin'ile saraka handerery. Tsia no atsy ohatr'izany. No azy Jesosy grupy anankiray, halleloia, grupy no azy Jesosy tody sy ny tariny. Marie José mpandiany ohatra ny Andrina Suzelle sy ny Andrina Suzelle fita Nambinitso Makariny. Halleloia. Zao ry havana i Noa tsy nisaraka tamin'Andriamanitra. Rehefa Andriamanitra ny teny hoe midira dia niditra. Maina ny tany, tsisy ny teny taminao mihitsy rehefa maina ny tany dia mivoahana. Tsy ny tany maina ny voahana ao fa ny feo an'Andriamanitra miteny. Moa ny ten'Andriamanitra dia 120. Ary Andriamanitra dia niteny tamin'ny Noa hoe mivoaha amin'ny sambo fiara ianao sy ny vady aman-janakao ary ny vinanty vavinao. Dia teo amin'izay vao nahazo tsodrano aoka hiteraka be dehibe ianareo. Ho maroana ka sy abetsaka ambonin'ny tany. Halleloia. Andiny amin'ny Noa toko fahasivy dia voavoaka tao aloha Noa dia nanorina alitara andiny 20. Ary biby madio rehetra sy ny vondro rehetra dia nanalany natao fanatitra. Natonga andreo biby madio jerentsika ry biby madio fitofito avy, biby maloto roa avy. Natonga an'izany dia zao roa dia ampy. Afaka manao reproduction dia mitohy. Fa natonga andreo anankifito satria fantatr'Andriamanitra fa rehefa tonga ny alohany dia hanao alitara mialatsiny fa misy nankididiny io koa mialatsiny amin'izay. Dia nanao alitara Noa ary rehefa nanao alitara izy dia nandoro fanatitra dia biby madio nataony fanatitra. Raha ilay biby maloto to dia tsisy intsony biby maloto ary Andriamanitra koa tsy mila biby maloto. Fa ny biby madio nataony fanatitra. Tonga dia nanao fanatitra izy ireo. Halleloia. Ary vita ny fanatitra dia hoy izy Andriamanitra hoe rehefa nianatra kasitrana Andriamanitra dia nanao voady Andriamanitra tsy hanozona ny tany intsony noho ny amin'ny olona. Noho n'inona no ny fanatitra izay nataony Noa. Raha mbola mahantra koa ny tany dia tsy anampitsarana ny taom-pamafazana sy ny taom-pijinjana
ary ny atsika sy ny hafanana ara-pahavatra sy ririna ary ny andro sy ny alina. Ary Andriamanitra Jenositoko asivy, Andriamanitra dia nitsodrano ny oasy ny zanany hoe maroa fara sy miabeja ary mameno ny tany. Ary ny tahotra sy ny ororo ahazo anareo ahazo ny biby rehetra dia nitsodrano tao aorian'ny fanatitra. Ary avako za dia teny aminao androany hoe ndao anaraka izay tenen'Andriamanitra. Koa izay Andriamanitra mivoaha amin'izay teo amin'ny tendrombohitra Ararata io dia anisan'ny nampiavaka ny tendrombohitra Ararata dia ny fahavokaran'ny tany eo. Ny toetrandro amin'io Ararata io manomboka volana oktobra hatramin'ny volana May, ohatrotra ny toetrandrontsika aty andafy mihitsy. Manomboka volana oktobra hatramin'ny volana May mangatsiaka be, dia ankoatran'izay mafana be, dia mahavokatra be mihitsy io tany io. Nalaza izany hoe eo amin'ny tanin'ny Ararata fa tena mavokatra tsy takatry ny saina. Ny tena metran'Andriamanitra anao raha mifikitra amin'i Jesosy ianao, ataony rehefa mivoaka amin'izay ianao, mivoaka eo amin'ny tany mavokatra ary tsy mba ho avelany angozozo ny tongotra ao ary tsy ataony orin-java-tsoa ianao. Andao tsika hiditra ao amin'i Jesosy, izy mitapa-kevitra izy, andao hiditra ao anatin'ilay samy fiara azo antoka. Fa mafy izao fiainantsika izao, mafy izao fiainana izao. Ny fidiranao amin'i Jesosy sisa ny vahaolana. Alao ny olona niratsira fa ianao andao hiditra ao amin'i Jesosy tsika. Hotan'ny tompony antsika menakavy, tapitra sady ny toriteny. Alleluia. Raha nakasika anao ny toriteny dia izao ny angatahako aminao, afaka miantso ianao. Alleluia. Iny ny kantoko iny soratako anaty commentaire iny. Raha misy aminareo voakasiky ny tenin'Andriamanitra, afaka manao appel nareo, afaka miantso nareo dia tonga amin'ny fizarana fahatsapantsika. Tonga amin'ny fizarana fahatsapantsika. Inona ny voarainao inona ny nahakasika anao tanatin'ny toriteny afaka mbazarainao aminay fa hanampy anay izany. Izy ary mizarana fahatsapana. Ao aorian'ny fahatsapana dia elo izy anankiray tsika. Androany ny angatahako amintsika dia izao. Alleluia. Androany mena fahafaponareo izay olona mangataka ira voalohany eo dia izay ny ira maranantsika amin'ny fotoana rehefa avy eo. Afaka manoratra eo amin'ny commentaire izany nareo, na nareo miditra amin'ny appel dia mizara fahatsapana ohatra ny ranabavintsika efa misy tafiditra tso ranabavintsika Lina no hiditra amin'ny zara fahatsapana amintsika. Fa nareo kosa izay angataka hira dia afaka manoratra izay hira misy manoratra voalohany eo no hira ataontsika amaranantsika amin'ny fotoana androany. Mandalo ampitandrontsika ranabavintsika Lina izara fahatsapana tamin'ny toriteny androany. Da ito ranabavy Lina, ina ary ny fahatsapana ho zarainao azafady. Fa i Jesosy pasteur dia mahasaritsika amin'ny fitenenana nefa raha hoe nafinaritra sy nakasika be pasteur dia hoe inona ny zavatra misy amin'izao fiainan'izao amin'izao tontolo izao dia efa miaraka amin'Andriamanitra dia tena hoe tsy mahaleny inona, tsy mahasapy inona, tsy mahita fahoriana fa tena hoe assuré ny fiainana. Izay no tena fahatsapana ary pasteur mahasaritsika ny Jesosy. Alleluia. Mankasitraka indrindra ny ranabavy Linatsika tao anatin'izay fizarana fahatsapana izay. Maromaro nareo no efa miantso ato. Antsika ampandroso indray andranabavitsika Aingonirina Rodriguez, izy ireny no hiditra izara fahatsapana amintsika amin'ity androany ity. Tany tompa ranabavy Rodriguez, anao ny fitenenana. Fa i Jesosy pasteur dia mankasitraka amin'ny fitenenana. Ny zavatra tena nakasika dia ana pasteur dia hoe ataovy tsara ny fifandraisana amintsika amin'Andriamanitra. Efa tsara fifandraisana sy fihavanana amin'Andriamanitra tsika dia tena hoe ho ataon'Andriamanitra mitsingevana ny sambo fiaratsika ary efa tsara ny sambo fiaratsika dia tsisy olana majanona eo amintsika izany fa ary tsy kipotika izany mihitsy tsika ka dia mila hoe mahay mandrafitra tsara ny sambo fiarana avy izy tsirairay avy. Izay ny zavatra nakasika be anazy mankasitraka Lina pasteur. Izay ny Jesosy. Alleluia.
Aleloia, makasitraka nanavavy Rodriguez sika tanatin'izay fizarana azavay kely tsara tsindritsika tokoa zay nanavavitsika Rodriguez tsara le hoe mamboatra le samby fiara le mamboatra sy mikolokolo le fifandraisantsika amin'ny Jesosy zay aleloia ndao le ampanzotsika indray nanavavitsika manaraka nanavavitsika Soameva izara fahatsapana koa Soameva tany tompo nanavavy Soameva anao ny fitenenana. Tany Jesosy atsika rehetra tany Jesosy pasera ny tsapako androany pasera dia hoe ataovy samby fiaratsika Jesosy Kristy Andriamanitra velona fa tsisy hoe andresatsika tsony eto amboary tsara ny fandraisana amin'ny Jesosy Kristy mivavaka itsika misisa ny solution misisa mahavelona ry ava-malala zava-poana ny arena reso Jesosy Kristy tompo mpamonjy eo amin'ny fiainana ry havana fa tena tafita isika miaraka amin'ny Jesosy Kristy Andriamanitra velona tsy atao antsika ny fiainana sarotra ry havana tsy atao antsika ny rivodoza fofofofo sy rano be ry havana fa aoka atsika androsa ao amin'ny Jesosy Kristy tompo mpamonjy aoka atsika anao tahaka Noa ry ava-malala ndao atsika hiditra ao anatin'ny sambo ny Noa izay efa vita fa tsy ho velitsika mahereza ry ava-malala. Aleluia, amen. Aleluia, misaotra betsaka ranavavy Soameva tamin'ny fizarana fahatsapana mampirandra be mazotozoto mizara fahatsapana mihitsy nareo amin'ity androany ity andao ary mpandrosotsika indray ny rahalahintsika Tojo Mikaela izara Tojo Jesosy mandrakizay izara fahatsapana inona ary fahatsapana Rahalatojo anao ny fitenenana. Jesosy tsika rehetra no tena nakasika ana pastera dia hoe ifotra ny rano daholo ny rehetrarehetra na ny biby na ny tendrombohitra zao tontolo izao fa ny samby fiarany Noa sisy ankonana tsy ngeva natendra mampahatsiahy hoe tena betsaka amin'ny problema betsaka ny aretina difotra ny olona na ny olona difotra ny aretina difotra ny fanahy ratsy fatony devoly sy ny sika fa tsika tsy efa nimy ambony dia trany mahatsiaro ny tena tsika mandeha itializy ndry tena tsara Jesosy dia tsy efa nateny dia iny piainantsika dia milamina dia tena nakasika be anahy koa le olona nefa sady tsy nadifotra mbola nanosika an'le samby fiara satria mbola nampijerena anazy dia mbola nampandroso anazy ny dia nampitonga anazy tena tany tendrombohitra rarata mihitsy vao mahina akatra ambony zany hoe le olana iny zany dia voatonja mihitsy nataon'Andriamanitra hoe ny problème ny aretina ny zavatra manjo ny fiainan'ny olona mahapotika ny fiainan'ny olona mahafaty ny olona fa vao mahay anandratana tsika ataon'Andriamanitra tsy ahatonga tsika olona lehibe dia tena nakasika anazy zavazay dia makasitraka pastera ny zara-teny fa na mampahery avy mpanantenana tainy Jesosy daholo tsika tsy zanakay avy. Amen. Aleluia, misaotra ny rahalatontsika nizara zay fahatsapana mbola misy ao mbola misy zara fahatsapana andao ranavavitsika Makrina navintso Makrina izara fahatsapana indray ranavavy Makrina amin'izao fotoana izao miandry azy tafiditsika inona ary ny fahatsapana ranavavy Makrina anao ny fitenenana. Aleluia, mankasitraka pastera amin'ny tena hoe nakasika ny amin'ny hoe atsika olombelona zavatra namboaran'Andriamanitra tena tsara indrindra dia tsy misy tokony hoe andehanandingana ty tany ity satria tsika hoe tsara indrindra raha tsika no manao izay ratsy sy meloka tsy mahitsy eo anatehany dia tsy nitsinona amin'ny Andriamanitra na ny vatoa na ninona na ninona amin'ity tany ity satria tsika olombelona tena zavatra tsara indrindra eo masina dia zay hoe atsika zay tokony hoe manao tsara mba tsy handringanana ny zavatra rehetrarehetra satria ny aomby sy ny biby rehetra ary ny zava-maniry rehetra tsy mba manota izany tsy mba manao izay tsy mahitsy eo anatrehan'Andriamanitra manaraka izay ataon'Andriamanitra daholo izy ireny fa noho ny atsika manao izay tsy mety izay no handringanana n'ity tany ity izany no tena nakasika ahy dia tain'i Jesosy tsika rehetra. Aleluia, amen. Aleluia, mankasitraka ranavavy Nambintsoa mbola misy ao mbola misy antso ao mbola misy zara fahatsapana andao tsika iantso olona anankiray tsy dia mpiteny matetikety indray fa hiteny izy androany. Aleluia, andao le mpanositsika indray
ndralahantsika izy ary ny teny eo raha fantatrareo tahitompo raha ny asina anao ny fitenenina inona ny fahatsapana zarainao indray ary ohatrany tseny mihitsy nareo ohatrany tseny ny teninareo any afaka amin'ny teny mafimafy kely azafady maheno ay raha navavy sarindra fa tsy raha ny asina azafady reo soloko ny sary ay maheno zay raha navavy sarindra anao fitenenana ie mahakasika biana pastera dia le hoe tao anatin'le sambo fiara zany noa sy ny ankona tsy natsiaro noanina mihitsy ny zareo satria tanin'izay kopy zany tsy natako hoe nona na sotro rano koa raha izy dia na fitahita be anazy alleluia alleluia makasitraka ranabavy faly mihitsy ana inao ranabavy sarindra izara fahatsapana satria mbola tsy de zara andra izy vo nyzara fahatsapana voalohany isorana azy zany ndao ary amarana azy ranabavy mamisy sady ranabavy mamiko mono nangataka anira teo de ndao menana ranabavy mamia ny fitenenana de sady miteny ranabavy mamia hoe fiadanana ve le ira tianao ataotsika sa finoana marisika ndao ary inona ny fahatsapana ranabavy mamia Jesosy pastera ny fahatsapana zay androany tena nakasika besy dia amin'ny hoe fananasitany Jesosy ihany no mahavely ihany satria izy na dia maro olona eton'izao tontolo izao mirehare hoe za manana vola zay manakarena be fa ny fananana reny tsy afaka mavely tsy afaka hitondrandrozy raha hitranga amin'izao tontolo izao tsy masakina ny ororon-kany zay tranga tsy masakina ny otra ady tena hoe nakasizady reny fananasitany Jesosy mahavonjy atsika nanantsika tiazary ankafisika indrindra pastera tena mafy nyteny le iranakako samy tiako izy roa fa le hoe omesinana marisika to hoe omesinana marisika pastera alleluia ao fa ataotsika finoana marisika zany satria anao nangataka ira voalohany teo de finoana marisika no ira ataotsika alleluia misaotra anareo rehetrarehetra na ny zara fahatsapana tamin'ny appel na ny nizara fahatsapana tamin'ny soratra fa de voaray daholo reny rehetrarehetra reny de mahakasitraka Jesosy amaly fitianareo mahafinaritra be mile menao le fizanana fahatsapanareo satria nazahako le mitontolo ary de mahery ihany koa hoe tena voarainareo ny afatra izay nentina teto tamin'ity androany ity ary totsika ny hira izay nangatahany nambavitsika mami de aorinazay ivavatsika de amarana ny fotoana makasitraka anareo rehetrarehetra Jesosy amaly fitia de mitombositra de mitombo fahasoavana daholo isika menakavy halleluia ndao ary sika herohira aorinan'hira de ivavaka isika rehetrarehetra tainy tompo daholo finoana marisika mba omena Thank you.
Halleluja. Sotranao zay Jesosy malala. Miteranao zay Jesosy ny amin'ny fotoanan'io izay nomenao anay. Fa zava-dehibe taminay tokoa ny nandre androany Jesosy fa rehefa ao aminao ange zay Jesosy dia tsy tsapanay tokoa ty fiainana ty hoe tahaka ny ahoana tokoa izy zany. Ekena fa misy ny krizy, ekena fa misy ny fiainana sarotra. Miakatra ny vidim-piainana fa mampilamina ny fona sy ny sainay Jesosy. Mieritreritra fa ao anatin'ny samby fiara zay. Ao aminao ange ny fiainanay Jesosy. Ao aminao ange ny momba anay Jesosy. Mifo zay dia ao aminao, matory zay dia ao aminao. Any Madagasikara zay ao aminao, aty France zay ao aminao, any Canada zay ao aminao, any États-Unis zay ao aminao, any Allemagne zay ao aminao, ao Belgique zay ao aminao, any Suisse zay ao aminao Jesosy. Any Koweït zay ao aminao, Arabie Saoudite zay ao aminao. Zay vidim-piainana amin'ireo toerana rehetrarehetra ireo, zay krizy, zay ady, tsy ory amin'izany. Fa ny zavatra fantatray dia ianao mitondra anay mitsingevana eo ambonin'izany rehetrarehetra izany. Tsy mety miletika izay satria ao anaty samby fiara azo antoka misy ditiny lohany, ny anatiny sy ny ivelany. Tsy tafiditry ny rano. Azo antoka tsy mba samby vaky fa ny sambo azo antoka indrindra, samby fiara azo antoka indrindra. Tsy mbola nisy teo amin'ity zao tontolo zao ty dia ianao Jesosy manana. Ianao Jesosy vonahitra ho anao, raiso ny fiterana zay atolotray anao, anao ny aja sy ny voninahitra, ny dera sy ny saotra, anao efatra amin'izay dia mandrakizay. O Jesosy io, avelao zay Jesosy mbola ifikitra ao anaty samby fiara,
averao zay jesosy tena hifikitra ao anaty samy fiara azaveranao tafiara ao anaty samy fiara fa rendriky ny fiainana zay jesosy raha tafavoaka ao any rendriky ny fiainana zay raha tafianao marapahatongana eny amin'ny tendrombohitra ararata tsy hivoaka ao zay amin'izany fotoana zany efa hiara hifaly ao amin'ny jerosalema ao vaovao ao amin'ny toeram-pisandrantana ty ao an-danitra ao zay vao hivoaka rehefa mitenin'ny jehovahandriamanitra e mivoany halleloia dia hiara anjaka aminao jesosy voninahitra ny hoanao da io ny tsirairay avy zay tonga teto androany da io ny tsirairay avy zay tonga teto androany mba hatsapa fa tsy mety ny fiainana raha tsy ao aminao dia egnany ty toriteny ty hatonga ny olona rehetra angetaeta hiditra ao aminao hanolotra ny fiainana anao jesosy dia andray anao tompo sy mpamonjy ny fiainana dia anao no anakinanay ny fiainanay anakinanay ny aminay manontolo mila anao zay jesosy aho mila samy fiara zao fiainanay zao jesosy aho fa efa mivoaka ny rano norambatra vatra ny fahatezeran'andriamanitra efa mivava ny tany mivoaka ny rano be tsy te ho rendrika izay jesosy da io ny tsirairay avy da io ny teny zay toriana androany ny vozana fafy mba moavy zato eny tsy voatsaingy tolovorona mpiaza ny devolisiny satana didiko amin'ny anaran'i jesosy kristy tompo sy sabaty tsy afaka hitsaingy fa na dia litera ray azy ao anatin'izany toriteny zay nitoriana teto zany dia nara-mahirinao jesosy kristy tompo sy sabata mangatahana en'izany ravaka izany zay jolazaky anao malala ny maso miosa lavitra anao zay nietretinay any andriamanitra ataonao amin'ny fiainany tsirairay avy halleloia amen ivavaka isika amin'izao fotoana izao a ho an'ny firenena andao a mampanosotsika ny anabavitsika razana monika marietta ivavaka ho an'ny firenena tay tompo raha navavy monika afaka miteny ve raha navavy monika azafady a amin'izao fotoana izao halleluia ao ary a mbola tsy afaka raha navavitsika monika andao ary amin'izao fotoana izao a hivavaka raha navavitsika kotanela hivavaka ho an'ny firenena amin'izao fotoana izao tany tompo raha navavy kotanela Haleluya, makasitrika pasterana ema pelayaran-kasi ena mantsaraina tsara indrindra mbola fasiderana fatanatranao efanao fatanterana ny fatarana androany fata kosa ny fatanana fatanapesa rehetra zay fotoana mataro endererasinay zany fatanaro manana hevitra tsy avanao anao ny fahitana izay rehetra ataonao raha tsy manana manana fahitana rehetra malalo sy anao tsy malalo izay na amin'ny raha zany amin'ny fandraisan-darany fandraisana fanaovana amin'izay rehetra malalo tena tsy manana rehetra aminao anao ny manana fahitana zavatra rehetra rehefa misaotra anao anay sanandro sanandro jesosy mahatrika anay velany rehetra jesosy malalo rehefa mijanona rehetra rehetra ankehitriny mba mahatrika fitantana firenenanay jesosy hitanao firenenanay ka tsy miarika aminao jesosy malalo anay mahatrika zay mila zay mifirenenanay jesosy malalo ary tsy miarika aminao jesosy mangatsika ny fitahiry mangatsika tantananao mangatsika ny fitarianao tsirairay amin'ny firenenanay jesosy malalo ao ny fonom-panjakana ao ny amin'ny lehibe jesosy malalo ao koa ny mahavitany jesosy malalo
anao mitanjony rehetrarehetra zany tsy manalina kanefa tsy manana fahefana zareo anao tsy manana fahefana rehetra rehetra anao tsy manana fahefana amin'izany mbola samtananao matonga mbola velonena manana ao tsy mitanokazonay sanao tsy manala zaka maso somary manala sady nay ray ihany ndazy samtananao ray ihany manala satria ary aokany salamo firenena rehetra tsy malala ampahany tsy manakoany taidira aokany mbola manao sanaraka tsy malala zany rehetra tananao tsy malala mikoatranao tantanao rehetra fanampo rehetra anao lanjamaso mahery anao tamaso magaka betsiako malala isotron'izany malala ankehitriny Jehova kanefa tsara kizy betsiako ny fananao maty sy misako mipirinao mikasoka rehetrarehetra nantsiko matinera sady madany tao araiky tsy malala sady rikity madika araiky fakinaiky ampoany komahandroso zany sady anakefany fatady malala any mbola kampalasanao sabata perty mamantika anao mikasika rehetrarehetra atao am'planiny de koa am'tipary Halleluja, mankasitraka rina vavy kotany ratsika somary ketsiketsina kely moa ny feoany a tsy haiko na resaka connexion ngamba mety natonga an'izany fa nefa dia isaorantsika izy amin'io fa henonareo ihany andrindrina tena zava-dehibe a henon'Andriamanitra ny zavatra rehetra izay ny teniny teo misaotra rana vavy kotany lahy Andriamanitra manankirepasaonany a malifitianao dia mitombo fahasoavana mitombo sitratrany a dia mahereza foana amin'ny asa mitombo misaotratsika rehetra any koa tonga teto tapitra ny fandarantsika raha mbola tsy tonga amin'ny rahalanitra Jesosy a ary raha mbola tahin'Andriamanitra venona somatsara daotsika rapitso dia rapitso maraina amin'ny sivitsika dia efa mioneto miaraka amin'ny lala Jonathan tsika anaty fandanana commencement akira sy miaraka amin'ny rahalatojo ao anatin'ny famitinana ny tontena andrisany herinandro rapitso amin'ny sivy maraina zany manome fotoananao zay vita ny commencement akira sy famitinana ny toloteny any amin'ny amin'ny folo sasany any a dia miditra anaty zoom mandraytsika miditra anaty commencement fotoam-bavaka avaka torapo sy ny sisa vita zay a dia miditra ao amin'ny fampianarana sekoly sabatany ankizytsika ao anaty zoom daholo zany vita zay a amin'ny ora sasany a manome fotoanareo jesy mampionina anaty fotoam-bavaka sabaty tarika fotoana mampionina amin'ny ora sasany a dia miatsaka anatin'ny toloteny fiarahantsika ny tapitra fa raha mbola te hiaino ianao a dia mandeha ny akiradio mandeha andro amanalina akiradio.radio12345.com averiko akiradio.radio12345.com fa nomeno njapeo akiradio mandeha andro amanalina misy toloteny isaky ny adiny telo amiray amin'ny efatra amin'ny fito amin'ny folo maraina dia amiray amin'ny efatra amin'ny fito ariva misy toloteny samita iny toko daholo a mahereza toleratsika rehetrarehetra halleluja amen